Olona manodidina ny roanjato no mangataka ody any amin'ny nosy Komoro amin'izao fotoana izao, mitondra fanazavana ny diaspora eto Mahajanga. Miatotra eto ny fitsarana tren'ny be sy ny maro, fa kosa misy hatrany ilay antsoina hoe service minimum eny anivon'ny fitsarana isan'ambaratongany. Nanatanteraka fidinana fotony teny anivon'ny bazary lehibe indray, ny avy eo anivon'ny fobeparitry ny varotra sy ny fanjofana eto amin'ny faritra Boeny. Ho amafisina ny fanaraha-maso ny fahadiovan'ireo mpivarotra sakafo eto an-tapitanàna ny Mahajanga manomboka izao. Manolotra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy, ampanajana indray no anasananao anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio telenakay amin'ity alakamisy fa 26 martsa 2020 ity. Raha tojina eo mpisakafoana moa ianao amin'izao mitatao vovonana izao dia miraharosoanao azo tomana izay eo ampanarahana izany fampalalam-baovao izany. Ny mikasika ny hotely izay ao anatin'ny ady amin'ny sy fiarovana ny aretina coronavirus hatrany motsika mbola malaza izany amin'izao fotoana izao, satria dia mbola ao anatin'ny 15 andro napetraka ho fotoana tsy azo ivoavoana sy ivezivezena antsika amin'izao fotoana izao. Nanome fepetra manokana amin'izao fotoana izao, amin'izao fotoana iadiana amin'ny aretina coronavirus izao, ireo trano fandraisam-bahiny eto amintsika. Maro amin'izy ireo ihany koa nefa mbola nisafidy isokatra, misy koa nefa nisafidy hoe anakatona tanteraka an'izany toerana fandraisam-bahiny izany. Atao anatin'ity fanadihadiana izay tanterina isitraka Rarin-jatovo ity no hamantarantsika misimisy kokoa mikasika an'izay. Fanasana tanana amin'ny alalan'ny gel fizerevan'ny maripanan'ireo olona miditra sy mivoaka ao aminy, ireo no fepetra noraisin'ireo trano fandraisam-bahiny eto Mahajanga manoloana izao ady atao amin'ny fiparitahan'ny aretina coronavirus izao. Ferana ihany koa ireo olona raisina raha ny fanazavana ireo tompony hotely hatrany. Fomba andraisan'ny olona amin'izao amin'ny andro sarotra mandalo eto Madagasikara izao dia misy izay moa tsy manana teste, sarotra ny mandainga, fa misy kosa ny client tonga eo amin'ny varavarana dia omena an'ilay ranon-tsavony fanatsaran-tanana alohan'ny client. Na zahay io ary mety hidy ato ato satria ny client tsy misy. Dia mbola hitanareo mampisokatra anay io ny fiaraha-miasa amin'ny pêche export, satria zareo sy tonga sambondry zareo a, dia aty aminay zareo no mivantana. Ka miandry ny fahatongavan'ny sambondry zareo zahay, raha toa ohatra ka dia sambo izany mandeha dia mihidy izay mandritry ny 15 jours, dia eo indray mahita an'izay zavatra tokony atao satria ny client moa zao tsisy zavatra mandeha, ny tômôbila tsy mandeha, ny sambo tsy mandeha, ny avion tsy mandeha. Donc izay izany no zavatra misy. Farany taminay to angambany a, misy alohan'ny tenenan'ny président, ny ampitso ny tenenan'ny président iny dia lasa zareo, fa maorisianina avy ana mbola tsy nisy problème zareo tamin'izay dia lasa. Fa gasy angamba an'izay ny teto ny defa lasa ko ny sasany. Zay tsy manana izy io na misy commande ary zay defa janona mihitsy, satria tsy afaka zany andehandray client hafa chambre marobe nefa ny olona roa na ray ve ho tazonina maty. Zay zao naka fipetra tsara zao. Nanay zao ny aty zao misy client, misy journaire tokomba aminay, tsy raha ny lakoalma, tsy raha ny BOA, tsy raha ny maromaro zao ny misy journaire tsy de maro, de mampiampy 5-6 fotsiny eo tsy de maro. 5 heures à 6 heures, dia ahoana zany olona fa niasa miaraka aminay depuis fa misy 20 ans, dia anao na zay tsy maka anao dia andeha ahy zao. Tsy saka amizao nefa hitanao zao anareo de tsikitsiky ay zay ihany le afaka ataonay zany amizao le de fa hitanao navelanay amin'ny tsy ataonay nataonay ambany fa eo mihitsy de avelanay zany zay mila de azo atao de rehefa fony salamitra any rehefa lany de dirinay fa tsy lany de dirinay fa zay fanaovanay azy. Zay ihany sécurité atao azo atao, inona sécurité azo mandilasina azo atao. Na izany aza nefa dia maro ihany koa ireo trano fandraisam-bahiny eto Mahajanga no mihidy tanteraka ny trano fiasany no izao valana retina mandalo eto amin'ny firenena izao. Mitondra fanazavana mikasika ny fangatahan'ireo teratany Komoriana izay ody any aminy ny diaspora Komoriana monina eto Mahajanga. Misy ny fanampanazavana atao anatin'ity fanadihadiana izay tanterina isitraka Rarin-jatovo ity. Olona manodidina ny roanjato eo amin'izao fotoana izao no manao fangatahana ody any amin'ny nosy Komoro raha nitatitra azo. Tsy mila misy koa satria toy ny afandrarana ny fidiran'ny olona ao amin'ity nosy rahavavy ity
fa kosa ny eto amintsika eto Madagasikara no mila fangatahana fahazaoan-dalana ka eo ampiandrasana izany amin'izao fotoana izao ireo tompon'andraikitra. Momba an'le mila miboaka ya nivela indrindra indrindra manao sikomoro, ny tenako manokana izany angataka miaraka amin'ny ambassadeur nangataka taratasy ara-dalàna miboaka amin'ny fanjakana komoriana alefa andreo eto ara-dalàna ny komoriana monina eto Majunga na eto Madagasikara mila mody ara komoro afaka mandia fa miamby ilay taratasy satria namaly ireo hoe misy taratasy alefa andreo aminay eto, alefa andreo amin'ny fanjakana sady alefa andreo amin'ny agence. Miamby ilay taratasy vao afaka mandray ilay mpandeha mandeha any komoro. Any komoro tsy de misy problème maro satria mbola tsisy ilay areto fa le condition amin'ny fanjakana any tsy maintsy mijanona kely o large le sambo contrôlena ataonao ndreo le zaka tokony ataonao momba ny fahasalamana vao afaka mamela le mpandeha njotso. Donc misy sasany miteny ho tsy amelaleo mandeha ho aty ary hoanaka manokana tsy mitombona satria fanjakana miteny aminay hoe miamby taratasy miboaka any mandeha eto ara-dalàna vao afaka manday le komorien na gasy aza tsisy olana raha ohatra izy mila mandeha fa misy fomba hafa momba an'le passeport gasy. Tsy natokana ho an'ireo teratany komoriana ihany anefa io fahazaoan-dalana miazony nosy komoro io fa na ireo teratany malagasy ihany koa aza dia afaka mandeha rehefa voaray io fahazaoan-dalana avy amin'ny fitondram-panjakana io. Eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana trano moa izany no mameno ny vaovaoantsika satria misy an'ity aretina coronavirus ity izay iadivantsika mafy ny tsy hahatongavany aty amintsika amin'izao fotoana izao. Ny BMH eto Mahajanga dia manara-maso an'ireo fivarotana sakafo amin'ny lalany eny amin'ny lalana sy eny amin'ireo tsena rehetra eto Mahajanga izay raha teo moa no asasahan'ity BMH ity dia ny lafiny fahadiovana sy ny fahaetonivo ny kommune ambony vohitry Mahajanga. Nisy ary ny fidinana fotony izay nataon'izy ireo atao anatin'ny fanadihadiana tanteriny Aldora Kotorlala. Anatanteraka fitsiriana sy fanaramaso amin'ny tontolon'ny fahadiovana amin'ireo toeram-pivarotana sakafo rehetra eto amintsika ny BMS tahaka ny asa efa fanaony hatramin'izay. Ho amafisina ny fitsiriana izay atao hoy ny tomponandraikitra indrindra famizaovan'ny mpotoana misy antsika izao. Ny momba ny koronavirus dia efa nambara tamintsika ny fisehony ny fitandremana sy ny fepetra tsy maintsy arahana mba tsy hipartahany izany otrikaretina izany. Olona marefo ny tena andairany io otrikaretina io. Nohy izany mba hampiakarana ny hery fiarovana ao anatin'ny vatana dia tsy maintsy mihinana sakafo madio sy ara-pahasalamana ny vahoaka. Ankehitriny miantso anareo zahay ireo mpivarotra sakafo masaka na io any amin'ny toeram-pisakafoana ny gargote na ny eny amin'ny sisin-dalana mba tena sakafo madio sy ara-pahasalamana tokoa no homenan'ny olona hiarovana an'izany faharefoana izany. Efa betsaka ny fampianarana, betsaka ny fanentanana efa nataonay momba an'izany sakafo izay atolotra amin'ny mpanjifa izany. Ka manomboka amin'izao vanim-potoana iresahana izao dia hihidina ny BMS anara-maso andro sakafo izay omena olona ka izay rehetra tsy manaraka ny fentiny ny fahadiovana izany hoe madio sy ara-pahasalamana dia horofinay. Tsy maintsy atao anaty vitrinina ny sakafo, tsy maintsy sakafo masaka tsara sy madio no omena an'ilay olona ka dia mampitandrina izahay izao. Ny fidinana ihany dia fitsiliana tsy fampianarana intsony fa tonga dia fandrofana an'ireo sakafo izay tsy manaraka izany fentiky ny fahasalamana izany. Dia manantena izahay fa anaraka tsakany sy andavany an'izany antsika mba ho vahoaka salama afaka manohitra ny otrikaretina koronavirus no misy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Ilatsaka avy hatrany ny sazy ho an'ireo mpivarotra minitsy manaraka ny fepetra efa napetraka hatramin'izay raha ny fanazavana voaray hatrany. Ho antsika rehetra eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga, ho an'ireo sakafo tsy misarona rehetra zay ny eto an-tampon-tanàna ka miteny izahay mampitandrina antsika rehetrarehetra satria matotsika miady tsy hidiran'izay aretina izay dia noho ny fitadiavantsika an'izay fahasalamana ka tsy izay loto na sakafo amoron-dalana sy ny loto rehetrarehetra no hiatrehntsika an'izay ka zay ny antony anaovana BMS ny fidinana
eny fotony eny amin'ny toerana rehetrarehetra manoloana an'ireny lalana ireny eny an-tsena mba hitondra an'izay hitaky an'izay fahadiovana zay ary raha ohatra ka misy an'izay tsy fahitezana zay satria fa betsaka ny fananarana efa natao betsaka ny fanentana efa natao dia ho avy izahay andraoka an'ireo sakafo tsy misarona aza atao ntsony hoe sangisangy izy ity fa efa mbia amin'ny aina ny izao fahavoazana zay mahazo antsika izao ka engane mba ho hitandrina an'izay fahasalamana zay tsika rehetrarehetra eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ka ho lavitra amin'ity coronavirus ity ka dia mampanantena zany izahay fa hitondra an'izay ianareo vahoaka ianareo mpivarotra amoron-dalana rehetrarehetra izany ireo tompona andraikitra avy eo nivon'ny BMS eto Mahajanga ny anaovana ny fitsiriany amin'ny mpivarotra amoron-dalana rehetra sy ny mpivarotra ao anatin'ny tsena. Ho an'ny sampandrara ny fampianarana ara-teknika atao anatin'ny faritra boeny kosa indray dia misy hatrany ny mpiandry raharaha raha ny fanazavan'ny tompona andraikitra misy ny fanadihadiana mifandraika amin'izay tateriny Aldora Kotorlala. Afaka manao fisoratana anarana amin'ny fanadinana bakalorea ny mpianatra rehetra taona fahatelo ao amin'ny lise teknika eto Mahajanga na dia eo aza ny fepetra no raisy ny fitondram-panjakana amin'ny fampiatoana ny fampianarana. Nampafantatra izany ny PCC Boeny tao anatin'ny tafa ny fanaovany tamin'ny mpanao gazety anio Alakamisy 25 Marsa 2020. Manentana ny ray aman-dreny mpianatra ao amin'ny LDP indrindrindra ny mpianatra troisième année ny mpianatra akabaga zany mba hanao inscription satria ny fotoana izay ho namemy zareo fempotoanany ofisy dibaka moa zany somaro fifoy ihany na tsy hoe foy moa zany fa manapitraka nohon'izao fikatonany etablissement zao a kanefa tsy misy mpianatra mihitsy ny ao a dia manentana ny mpianatra sy ny ray aman-dreny mpianatra mba hanao inscription ny baka fotsiny zany a zay mba hitadiavinay a ianareo ray aman-dreny mpianatra ao amin'ny LTP Mahajanga. Ny spécialité rehetrarehetra no resana amin'izay inscription zay inscription baka zay. Misokatra hatrany ny brofobe ny fampianarana ara-teknika eto amintsika ary misy ny mpiandry raharaha na ny service minimum napetraka eny an-toerana ihany koa ny teoram-pidiovana mialoha ny andraisana ny raharaha ao amin'ny fibeparitry ny fampianarana ara-teknika eto amintsika. Efa fantatrantsika ny malaza amin'izao ny fisian'ity aretina coronavirus ity ka niafatra ny filoham-pirenena moa amin'izao samby mandaran'izany afatra zany daholo ny etablissement rehetrarehetra ka tsy latsa-danja amin'izany zahay ato amin'ny FDP Boeny ka efa mametraka ny lamina rehetrarehetra ny fanadiovana ny tanana sy ny mametraka ny elanelana eo amin'ny olona sy ny olona raisina ary etsy ankilany koa manao service minimum zay noho ny fanajanandre hoe fivezivezen'ny mpiasa rehetrarehetra ary etsy ankilany efa hitatsika eo amin'ny toerana moa zany ny savony ny rano vao miditra borao a dia manasa tanana ny voaka amin'ny borao a dia manasa tanana mba ho fanajanan'le fahadiovana izay andrandraina amin'ny fahasalamana mba tsy isoroana ny ity otrikaretina coronavirus ity. Anaraka filazana zay voaray atao anatin'ny fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao aloha isika. Filazana fisaorana izahay fianakaviana iry atompoko vavy Ravelomanantsoa Asina Elias na hoe Sopi tsy manao fisaorana ho an'ny namany mpiray vodirindrina mpiray fanantenany izay tonga nanotrona sy nampahiranay tamin'ny nahalasany ava-malalanay tsy voavalinay ny sovitanareo fa andriamanitra manankarem-pahasoavana ane amaly fitianareo rehetra misaotra tompoko hialana tsiny ho an'izay tsitratrantso noho ny afenondra ny beloatra saotra tompoko. <t'->
Lafiny fitaterana omaly alarobi 25 martsa dia namoka fanambarana ny préfet ao Antsoy sy ny governora ny faritry Sofia fa tsy misy fiara afaka mivezivezy na mivoaka na miditra ao amin'ny faritry Sofia manomboka izao mifandraika amin'izay indrindra ary tifana diadina izay arahintsika ity. Foana avokoa ny zotra mankany amin'ny lalam-pirenena fahaenina mianga eto Mahajanga manomboka ny alakamisy 25 martsa 2025. No resina io fepetra io raha ny fanazavan'ny tompona andraikitra avy eo anivo ny ATT no ny fanambarana nataon'ny préfet ao Antsoy sy ny governora ny faritry Sofia ny alarobi 25 martsa 2025 fa tsy misy fiara mahazo miditra sy mivoaka ny faritry Sofia intsony. Mifarana treo manerinerina araka izany ny zotra regionaly mianga eto Mahajanga manomboka izao. Raha mandeha miakatra mankany amin'ny lalan'Antananarivo dia mbola mandeha ny zotra treo Maivatanana na ny Maivatanana treo Mahatsinjo, eo izany ny farany. Ny fepetra kosa dia tsy maintsy raisina daholo ny anarana sy ny mombamomba ny mpandeha rehetra rehefa makeo amin'ny gihetsika rehetrarehetra. Ny faharoa dia misy an'ilay ataontsika hoe point de contrôle sanitaire izay mipetraka any amin'ny lalam-pirenena fahaefatra, misy ny anyantsika eto Mahajanga, misy ny any Maivatanana, dia tsy maintsy mandalo daholo ny mpandeha rehetrarehetra zany a dia manaraka an'izay toromarika rehetra omeny ny tompona andraikitry ny fahasalamana sy ny tompona andraikitry ny mpitandro ny filaminana izay mandrindra ny lafin'ny fifamoivoizana. Manara-maso an'ireo bus rehetra sao mbola mampiasa ny strapotin sy ny lalatsara ny mpitandro filaminana eto Mahajanga amin'izao fotoana izao. Olona roa foana koa no azon'ny mpajajo entina, ajaina ny elanelana fiarovana amin'ny aretina koronavirus. Antsika rehetrarehetra samy hijanona amin'ny toerana izay misy antsika raha tsy efa antony tsy azo anoharana. Mariako tsara izany fa ny évacuation sanitaire dia tsy voakasika ity fepetra rehetrarehetra ity, izany hoe raha misy olona manana tsy fahasalamana ka andeha hamonjy hôpitaly dia tsy mahakasika azy izao fepetra izay lazaina eto izao. Tahaka izay ihany koa ny resaka fitaterana entana rehetra mba hahafahana mamatsy ny zavatra ilain'ny olona eo amin'ny fiainana andavanandro a dia mitohy daholo ireo. Araraotiko eto ihany koa satria efa avy nanao fandaminana izay niaraka tamin'ny distrika ny Mahajanga faharoa dia isaky ny androntsena izany dia mijanona avokolo ny fiara fitateram-bahoaka rehetra mankany amin'ireo kommune manodidina ny kommune urbainan'ny Mahajanga amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa. Tsy mandeha izany fiara fitateram-bahoaka rehefa androntsena mankany amin'ireny toerana ireny mba hialantsika amin'ilay hoe fitangoronana olona be dia be na fivorivoriana olona be dia be. Miamiaina ny faritra azo ivezivezen'ny fiara eto Mahajanga ary tsy misy afa-tsy ny zotra regionaly no mandeha amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny tontolon'ny fitsarana tahaka ny sampandraharaha rehetra dia misy ihany koa ny mpiandry raharaha amin'izao fotoana izao na ilay antsoina hoe service minimum araka ity fanadihadiana izay tantery ny sitraka raharin-jatovy ity. Natsahatra hatreto ny fitsarana azo atrehan'ny be sy ny maro ho an'ny fitsarana eto Mahajanga nanomboka tamin'ny fanambaran'ny filoham-pirenena mahakasika ny valanaretina koronavirus iny raha ny fanazavana no entin'ny procureur general eto Mahajanga. Fanarahana lalàna napetraka ary fandraisan'ny fitsarana anjara amin'ny ady atao amin'ny koronavirus no antony izany raha ny fanazavana azo. Noho izany dia nanebaiko ny ministeran'ny fitsarana fa dia service minimum no atao ny mpiasa ny fitsarana, zany hoe tsy misy fanajana baiko ny président de la république sy ny ministre dia tsy misy ny famboriam-bahoaka ary ny fitsarana dia ny fitsarana fantatsika zany a ilay fitsarana hoe fanorana ny ady a dia atrehan'ny be sy ny maro ary hitantsika fa mifanisinisika isika amin'ireny ban anatin'ny salle d'audience ireny. Noho izany a dia voakasika n'ilay teniny filoha hoe tsy azo atao ny morovory, noho izany dia miatina aloha ny fitsarana atrehan'ny be sy ny maro fa na izany na tsy izany a ny asa fitsarana zany dia mandeha any amin'ny efitrano tsirairay a izay araka ny fandaminana ataon'ny fitsarana tsirairay avy. Raha ty amin'ny cour d'appel ohatra dia mandeha zany a ny chambre d'accusation, mety mandeha koa ny référé du président dia ny procureur ty amin'ny parquet général dia manao ny asa rehetrarehetra izay tokony atao aty amin'ny birao mba hahafahana mampandeha ny raharaha amin'ny fotoana isokafa ny fitsarana fa tsy izy eo vao manomboka.
miandry ny fanapaha-kevitra avy amin'ny fitondram-panjakana araka izany vao miverina amin'ny laoniny indray ny asa atao rehetra eny anivon'ny fitsarana. Iverenantsika raha ina indray ary ilay filazana izay voaray atao anatin'ny fampalalam-baovao izay. Filazana fisaorana izahay fianakaviana hitra tompoko vavy raha velomanantsoa asina Elias na hoe Sopi dia manao fisaorana ho an'ny namany mpiray vodirindrina mpiray fanantenany izay tonga nanotrona sy nampahiranay tamin'ny nahalasan'ny ava malalanay. Tsy voavalinay ny sovitanareo fa Andriamanitra manankarem-pahasoavana ane amaly fitianareo rehetra. Misaotra tompoko, hialana tsiny ho an'izay tsy tratrantso noho ny afenondra ny beloatra. Misaotra tompoko. Manamafy ny filazana izay efa narahintsika hatramin'ny herinandro lasa iny fa amin'izao fotoana izao dia tsy mbola ahitana trangana aretina koronavirus eto amintsika fa ny fiarovana sy ny fitandremana ary ny fanarahana an'ireo fepetra rehetra dia tsy maintsy ataony tsirairay any an-tokantrano any. Tahaka izany ny tsy fahafahana mivezivezy manomboka amin'ny 8 ora alina ka hatramin'ny 5 ora maraina ary ny fialana amin'ny fitangoronana tsy misy ny fitangoronana na fivoriana amin'izao fotoana izao. Eo ihany koa ny fanajana ny elanelana ray metatra ho an'ny tsika rehefa miresaka, ny fampiasana tampim-bava moa raha toa ka tsy maintsy miresaka mifanakaiky saingy ao anatin'ny adiny telo dia tsy maintsy soloana izay tampim-bava izay. Ankoatra izay dia zava-dehibe ihany koa ny fanasana tanana amin'ny savony matetika na mivoaka na miditry ny trano na miditry ny toeram-piasana na miditra amin'izay toerana rehetra alehantsika. Dia misy ihany koa ny fampiasana ny antsoina hoe gel désinfectant ao amin'ny tanana mba tsy hisian'ny fifindrana izay aretina coronavirus izay. Mbola mitana ny saina maro tokoa ity aretina coronavirus ity amin'izao fotoana izao ary fantatra fa mandritry ny 5 andro isika eto Madagasikara dia misy an'izay atao hoe confinement na tsy fahafahana mivezivezy izay. Amin'izao fotoana izao dia efa mitsahatra ny fitaterana amin'ny zotra mandeha amin'ny lalam-pirenena fahaenina manketo avy eto Mahajanga mankany an-Tsoisy mankany an-Tsiranana iny raha ny fanazavany tompon'andraikitra. Ireo fiara mpitatitra amin'ny zotra rejo sisa no mbola afaka mivezivezy raha atao anatin'ny faritry boeny ary akoatra izay dia ho hitantsika eo ihany ny fanampim-baovao manaraka ampitaina mivantana aminao atao anatin'ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio telenaka ihany koa. Mbola mitohy ihany koa ny fanarahantsika ny mivantana avy amin'ny fahitalavitra TVM izay karakarain'ireo tompon'andraikitra amin'nyity ady amin'ny fiarovana ny aretina coronavirus ity manomboka amin'ny 1 ora atoandro ka hatramin'ny 2 ora mahery eo amin'ireo fahitalavitra sy nonjam-peo manerana ny Madagasikara ary anisan'izany ny radio telenakay. Dia izay ihany koa tompoklasy tompoko vavy no entiko mamarana ny fampalalam-baovao tamin'nyity alakamisy fa 26 Martsa 2020 ity. Ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany aza misaraka amin'ny radio telenakay. Isaorantsika hatrany coiffure hery izay nikarakara ny taovolonay atao anatin'ny fampalalam-baovao. Misokatra ho antsika hatrany coiffure hery amin'izay fikarakarana ny taovolo sy ny tarehina dia ao anatin'izay confinement na tsy fahafahana mivoaka loatra izay ary tsika amin'izao fotoana izao. Isaorana ihany koa ny botika fashionista etsy amin'ny manga izay nampitafy anay tamin'nyity fampalalam-baovao ity. Mankasitraka antsika rehetra ary mirahasoa veloma tompoko.